tonga ndraytsika amin'ilay fotoana zay faratsika mandrakariva amin'ity fahitalavitra ity dia ny fianarana ny tenin'Andriamanitra raha jerentsika moa amin'izao taona izao tsika dia ao anatin'ny bokin'ny nomeria any amin'ny toko faraky amin'ny roapolo any nefa mialohan'izany dia faly izay miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary manona ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fahafenoana anjaka sy anapako anatin'ny tokantranonao izay manjosy tapaka izao fandaharana izao i Jesosy ihany koa moa ny teny hoe raha misy izy tokantrano mampandroso anareo tonoany amin'izany tokantrano izany fiadanako dia fiadanan'ny tompony ho aminao ny eto amin'ny fanolorana dia ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Joël ary eto anilako ihany koa ny ray aman-dreny am-panahy pasteur Tovinarivo Tremarivony faly miarabanao pasteur miaraban'ny pasteur Joël miarabantsika mpanaraka n'ity fandarana ity eto faritra Tananarivo sy ny manodidina ho antsika ty amin'ny province na ty amin'ny faritra maro samihafa ty Europa ty Asie ty Amerika ty manaraka n'ity fandarana ity amin'ny alalan'ny www.mttv.tv no azahoantsika manaraka n'ity fandarana ity melohan'ny zavatra rehetra dia tsara foana ny anatanterahana anaovana fanentanana kely ho antsika ny fotoana lehibe izay ho tototraintsika mianakavy eto amin'ny kianja be ny Mahamasina ny sabotsy voalohan'ny volana Desambra zany hoe andro sisa isaina dia ho tonga i fotoana ngeza be io manasa antsika tompoko tsika mpanaraka n'ity fandarana ity na avy eto Tananarivo ianao na avy aty amin'ny faritany aty hizara fahasoavanao anao zay no aloha hevitritsika ao ombenombeny dia amin'ny telefona ny tenanay manao hoe tsy dia misy loatra ny loko ara-pivavahana ao amin'ny fotoana io ary tsy misy ihany koa ny loko ara-politika amin'izany rehetrarehetra zany na dia isy aza ny vavaka ho an'ny firenena ary anasana ihany koa ny olom-panjakana rehetra ny mpanao politika ny mpitondra fivavahana ny tompona orinasa indrindrandrindra ny vahoaka malagasy tsy vaky volo dia tsy misy mihitsy ny resaka loko ara-pivavahana sy ny loko ara-politika melohan'ny amakina ny tenin'Andriamanitra dia mba te hivavaka ho anao ny tenako eto am-piandohana mba anasitranan'Andriamanitra ho anao zay marary misy amintsika rehefa amin'ny alina dia tsy mahita toro mihitsy misy hery mampitahotra sy tahaka ny manaritsaro nanao zany betsaka amin'ny ankizy atao anatin'ny tokantrano ato no mafanafana ny hoditrany ary misento tokana mihitsy ny dada sy neny ny amin'io zaza zay tsy salama io ao anatin'ity vavaka ity dia isy herin'Andriamanitra milatsaka sy herin'Andriamanitra hidina hanasitrana anao hanafaka anao ary hanaisotra andreo asana devolo mahatonga anao tsy mahita toro ireo tsy mampahita toro ianareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy raha mety ary ianao dia akopino masonao hivavaka tsika amin'izao fotoana izao ry Andriamanitra raiky tsara indrindra zay ny an-danitra misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manana fotoana zay ahafahako mivavaka ahafahako miantso ny anaranao mino a Jesosy fa hikasika an'reto mpanomponao reto ianao haneho famantarana sy fahagagana tsy takatra ny saina indrindra amin'ny mpanomponao indrindra ianao tompo Andriamanitra rainay eto tompo dia mametraka amin'ny tanako amin'reto mpanomponao reto na dia tsy mifankahita azy izay amin'ny anaran'i Jesosy za mandidy andreo asana devoly mahatonga an'reto olon'reto voafatotra sy voageja mahatonga an'izy ireo tsy mahita tory amin'ny alina na misy zavatra mampitebitebo ny fony feno tahotra feno fanahina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy miala dolo zany asa satana zany miala dolo ny asana fanamaloto miala dolo ny asana fanaratsy miala dolo ny fanana ozona miala dolo ny fanana mampitahotra miala dolo ny fanana famisaviana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy miala zany amin'ny anaran'i Jesosy tompo ianao ihany koa no mikasika manokana ireto zaza na reto ray aman-dreny ao anatin'ny tsy fahasalamana tahaka ny lalasitrananao tompo ny rafozam-bavin'ny Petera zay voasoratra ao anatin'ny Baiboly matoa voasoratra hoe nosotranina ny rafozam-bavin'ny Petera tamin'ny alalan'ny tazo dia Andriamanitra afaka manasitrana ny tazo ianao Andriamanitra afaka manaisotra zany tazo zany ianao noho izany amin'ny anaran'i Jesosy miala ny tazo mahery midina miverina ara-dalàna ny température na ny hafananan'ity zazy ity na ity olona ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy miala dolo mivaly fatiny devoly amin'ireny kitrotro reny sy ireo hery maisina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy miala dolo zany amin'ny anaran'i Jesosy sitrany ny mpanomponao tompo afao ny mpanomponao Jesosy ho tahinany ity tokantrano zay mampandroso anay ity amin'ny anaran'i Jesosy mitanany tompo any anendry anao ato anatin'ny tokantrano ato amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen eny tompoko zay ny vavaka pasteur ndao vakina ny tenin'Andriamanitra eny ary irosa avetrany tsika ao anatin'ny famakina ny tenin'Andriamanitra
raha manana baiboly ianao dia afaka miaraka mijery aminay ao anatin'izany famakina ny soratra masina nomery toko faraky amin'ny roapolo andininy fahefatra ka hatramin'ny fahasivy nomery toko faraky amin'ny roapolo andininy fahefatra ka hatramin'ny fahasivy vaky toy izao soramandro eo ambony amin'ny anaran'i Jesosy ny menarana varahana andininy fahefatra ary niala tany tendrombohitra io izy ka nahazo lalana kany amin'ny ranomasina mena notidina ny tany Edoma dia kivo ny fanahin'ny olona noho ny lalana ary ny tenina ny metsina an'Andriamanitra sy Mosesy ny olona ka nanao hoe nahoana no nentinao niakatra avy tany Egipta izahay ho faty ety anefitra fa tsy misy mofo na rano aty ary mamonaina ny fanahiny itony fanahinay itony mofomofo foana itony ary Jehova dia nampandeha ny mena ranony afo teny amin'ny olona ka nanaikitra ny olona ireny dia nahafatesana be ny olona ny Israely dia nakeo amin'ny Mosesy ny olona ka nanao hoe efa nanoto izahay fa efa nitenina ny metsiny an'i Jehova sy ianao ifony amin'ny Jehova izahay mba hanesora ny mena rana aminay dia nifona ho an'ny olona Mosesy ary hoy Jehova taminy manaova mena rana afo ka antony amin'ny hazo lava ary zay rehetra voakaikitra dia ho velona raha mijery izany andiny fahasivy farany dia nanao mena rana varana Mosesy ka nanatona azy tamin'ny hazo lava ary zay olona voakaikitry ny mena rana ka nijery ilay mena rana varana dia velona. Ya zay lay vaky teny pasteur Joël. Io Andriamanitra io zany pasteur zavatra hita tao anatin'ny Baiboly dia ny mieritreritra ny asoa ny mpanompony foana zay no masaka ao an-tsain'Andriamanitra. Tsy manana fikasana ny rava fiainan'olona zany Andriamanitra ary raha misondrotra ny fiainanao na tahian'Andriamanitra ianao dia tsy ho sanatrian'izany mihitsy. Andriamanitra na ireo mpanompon'Andriamanitra tahaka ny Mosesy sy Arona no hisakana an'izay fisondrotany fiainanao zay. Raha tena mpanompon'Andriamanitra ny olona anankiray dia faly amin'ny fitahian'Andriamanitra eo amin'ny zanaka ara-panahy. Ary raha tena mpanompon'Andriamanitra ihany koa ny dadanao ara-panahy dia manaposaka sy manome ny fahalalana rehetrarehetra zay nomen'Andriamanitra azy mba ahatonga an'izany zanaka ara-panahy zany na ahatonga ny mpino mba ho tahian'Andriamanitra. Zay foana ny programan'Andriamanitra pasteur Joël. Andriamanitra ihany koa dia na misy vanimpotoana sarotra ny lalana hitondrany na ohatrany hoe misy tsy ampozina ny fomba hitondran'Andriamanitra ny fiainantsika dia ny ao ambadiky ny famolavolana, ny ao ambadiky ny fanefena, ny ao ambadiky ny hoe fizantoetra na fitsapana dia tsy famonona na sazy velively fa mbola fampianarana omen'Andriamanitra avokoa zany rehetrarehetra zany. Ary za te hampahery anao mety tena hoe mpanompon'Andriamanitra ianao mijoro amin'ny fahamasinana, mijoro amin'ny tena fahamarinana, mijoro amin'ny tena sitrapon'Andriamanitra kanefa mandalo ady mafy ianao amin'izao fotoana izao dia lalana tsy hitondranao ho any amin'ny fahafahambaraka sy ho any amin'ny faharavana izao mahazo anao zao fa lalana ahatonga anao hisandratra ho amin'ny voninahitra. Koa mahireza fa hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe moa mety manadino ny zana amin'ony va ny vehivavy ka tsy amindra fo amin'ny lokony kibony. Eny mety manadino izy fa izaho kosa ozy Andriamanitra tsy mba manadino anao. Teny fampahirezana ho atsika zany teny zany mba atonga atsika raha lasiana bavy malalo amin'ny tompo tsy ravoravo tanana ka emotra raha sendra ady sarotra eo amin'ity fanompona an'Andriamanitra ity. Idirantsika ny tantaran'ireto zanak'Israely reto averika ho vakina kely izy manao hoe ary niala tany atendrombohitra ora izy ka nahazo ny lalana makany amin'ny ranomasina mena hanodidina ny tany Edoma dia kivo ny fanahin'ny olona no ny lalana. Jereo tsara io lay lalana nitondran'Andriamanitra ny zanak'Israely io
de araka nyteniko teo hoe tsy lalana entin'andriamanitra anasazinandry zareo fa Andriamanitra mihitsy no manome ny soro-dalana tsy maintsy ale hoe miala eto amin'ity tenibohitra ity ianao de mahazo ny lalana makany amoron-dranomasina mena de manodidina ny tany Edoma zay zany le tracé le lalana tsy maintsy isorandry zareo reo zany misy karazan'olona mantsy ndraindray tianao hitsin-dalana ary zay no mahatonga ny baiboly raha ohatra izy zao mamaritra ny atao hoe mpitandrina hoe inona ny définition atao hoe mpitandrina de ozy Paul mantsy any Timoty tsy izay zaza vao foana amin'ny fivavahana fandrao eboebo foana izy ka latsaka amin'ny fandriky ny devoly ny mpanompon'Andriamanitra anankiray na ny pasteur anankiray tsy nianatra tao anatin'ny ady fa tonga de nosorana ho mpanompon'Andriamanitra lehibe fotsiny mitrotro zao nefa tsy nianatra tao anatin'ny ady tsy nianatra tamin'ny lohalika fa tonga de napetraka eo amin'ny toerana za miteny anao na hoelana hoaingana tsy maintsy ho lavo olona eo na ary na hoelana hoaingana ihany koa de zao zavatra tsy maintsy hitranga iena mendalana le fahasoavana sy le ositra ao aminy fa ny ato anatin'ny baiboly ny ato anatin'ny baiboly tsy moramora ny natongavany Mosesy teo amin'ny toerana tsy moramora ny natongavany Davida teo amin'ny toerana tsy moramora ny toerana natonga ny Josoa nandimby any Mosesy zay vao tonga teo amin'izany toerana zany ka le lalany itondran'Andriamanitra misy vanim-potoana mandalo tsy fisiny ianao efa hitako zany hoe mipetraka amina trano tsy misy varavarakely zany tamin'ity asan'ny tompo ty efa hitako zany hoe narary mafy tena tsy sitrapanafody tamin'ity asan'Andriamanitra ty saiko maty amin'ny antson'ny apôstôly Paoly efa hitako zany hoe misy loza ny tranga zany hoe efa impiry navadika ny tomobila ny tenako zao fa indroa navadika ny tomobila pasteur tamin'ity asan'ny tompo ty efa tadidiko tsara mihitsy tamin'izany vanim-potoana zany amin'ity resaka tsy fisimbola sy tsy fisikana ty mampametra-panontaniana ny olona ary ianao mihitsy koa raha de mametraka fanontaniana hoe sady misety manao hoe nahoana re Andriamanitra no zao ny lalany itondranao nahoana no mpitory fitahina nefa tsy tahinao nahoana no mpitory fanasitrana nefa za ty marary nahoana no mitory fa ain'Andriamanitra mampitombo ny fitahina eo ampelantanan'ny olona nefa trano tsy misy varavarakely trano tsy misy WC zany no nipetrahako de za tena meky pasteur Joël hoe le lalana itondran'Andriamanitra tao anatin'izany mianatra ao anatin'ny ady ianao de reny rehetrarehetra zany nefa toerana andalovana fa tsy toerana honenana tsy maintsy mandalo an'izany ny olona anankiray tsy voatery hoe nandalo an'le toerana nalehako ny olona anankiray na nalehanao na nalehan'ny reto pasteur amin'jeny ty fandarany ty fa misy lalana mafimafy itondran'Andriamanitra mba hahatonga atsika hianatra ao anatin'ny ady zay ny mahatsara an'le hoe mpanompon'Andriamanitra anankiray voavolavola ao anatin'ny ady tsy ho lavo ny fitiavam-bola na ny fijangajangana na ataoko hoe na ny frère ihany reny olon-dreny fa mahatonga ny olona anankiray hitanao pasteur misy karazana mpanompon'Andriamanitra rehefa tahin'Andriamanitra nampiasain'Andriamanitra tafalatsaka ao anatin'ny frère ihany de izao ny tena marina ny sandratra tampotampoka izy fa tsy ny sandratra tao anatin'ny ady zay zavatra zay zany tsara mariana tsara zay zavatra zay dia tsy haiko aloha raha misy fanampanazavana melohan'ny idirako amin'ny tapany manaraka pasteur Joël ia nanazava moa ianao teo hoe tsy maintsy misy karazana famolavolana ary misy lalana izorany ny olona anankiray amin'ny fanaran'Andriamanitra zay le Andriamanitra vao mametraka anao mitoerana anankiray araka an'izay efa voaomana raha mijery zao tsika mpanaraka an'ity fandarany ity matoy apôstôly Paoly tsy ny abandonna mihitsy hatramin'ny farany pasteur Atovo ary zany apôstôly Paoly zany isan'ny niatikady mafy ihany koa tao anaty baiboly fa nisy olona nampiasain'Andriamanitra zany hoe fototra pilier nampianatra ny apôstôly Paoly atao hoe Gamaliel zay lelan'Andriamanitra feno fahasoavany de lozika be na teo arareo karazana fakapana na teo arareo karazana ady zay ataoko hoe tena fa miatra manainy tsy nampivady-poan'ny Paoly zany ka raha manazava eto amin'ny baiboly de misy zavatra anankiray riavana mila fototra ara-pana anankiray fantatro mihitsy fa amin'Andriamanitra tsy misy zavatra azo fatany zany ka hoe ohatra ianao zany zotra ataoko hoe araka ny teny lelan'Andriamanitra teo ao anatin'le ady Andriamanitra mamolavolanao andevitra loalika mamolavolan'ny toe-ponao azakandreo karazana fizahn-toetra sy fitsapana mba tsy hahatonga anao ho lavo fa dinio tsara ny baiboly raha nitarika ny zanak'Israely Andriamanitra teto io lalana zay nitondrany an'io zanak'Israely miainga avany amin'ny tendrombohitra Iora mandalo any amin'ny moron'ny ranomasina mena makany manodidina ny tany Edona
dia vokatra ilay atao hoe fimonomononana. Ny fimonomononana ry havana dia karazana symptôme anankiray na tanindona anankiray a na signe anankiray ny fiverenan-dalana na fangatsiahana ara-panahy. Nefa tao anatin'io Andriamanitra dia namolavola azy hoe tena matoka marina ve reto olo reto, ary manaiky an'ilay lalana zay hitondrako azy mba hapahitako azy an'ilay voninahitra sy ilay zavatra efa nampanantenako azy. Andriamanitra rehefa miteny zavatra anankiray amin'ny olona zay minsy matoky azy tsy maintsy tanteraka io, fa ny tsy mahatateraka azy tsy avy amintsika. Ary indraindray moa tsika tafalatsaka natao fanomezantsiny mpanompon'Andriamanitra hoe ry paster miteny fa ho sitrany ianao io zao ifarana zao tiany taona. Dia maromaro karazana teny pasoavana, teny pitahiana, tsodrano raisinao nefa tsy mbola misy fiatraikany eo amin'ny fiainanao le zavatra. Ary amin'izao fotoana zao ianao tsy haiko ianao tsy mba mandinika ve ohatrany hoe hatramin'ny rosonao lalina tamin'ity fanaranan'i Jesosy ity dia ohatra misy ady ara-panahy tsy fantatrao hoe avy aiza. Indraindray le zavatra miseho anaty tontolony atao hoe tontolo amin'ny fanompona. Ianao zany zao ohatra mitendrena ianao dia hitory teny, milatsaka indray ny teny mpanompon'Andriamanitra fa tsy mitory indray ianao fa mitarika fotoana. Vita iny eo ihany tonga indray ao anatin'ny tokantrano le zavatra rehetrarehetra efa nomaninao hoe ty mba sakafonay hariva, ty zao no atao karakarana mivady aman-janaka ao anatin'ny tokantrano. Tsy arakaraka le zavatra napetraka ao indray zavatra mitranga ataon'le ankonanao, fa indraindray ohatra hoe tady ana fotoana na ampalahelo anao eo amin'ny tontolo eo fiarahamonina. Taloha ianao mbola tao anatiny ataoko hoe fiainan'izao tontolo zao na mamandrefy lalana renao na mitety mianjera anatin'ny tatatra miteny ratsy tsisy miteny ianao. Fa rehefa nanomboka ny roso amin'ilay fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra, ny roso ao anatin'ny tontolony atao hoe fahamasinana, ny nanomboka ny roso lalina mitsehatra ny fanompona, nianatra mitory teny ianao, ny roso amidingan'ny atao hoe mpiandry ianao na mpitory teny na mpitarika fikambanana, dia nanomboka ohatrany hoe zay olona rabainao tsy miarapanao. Dia tonga saina ianao izy ianao hoe zao mihitsy ve le lala amin'ny fanompony indrindra ao anatin'ny tokantrano. Le vadinao nampirisika anao na le ankonanao nampirisika anao mivavaka ihany amin'izao fotoana zao no ataon'Andriamanitra lalana izana toetra anao. Dia io ianao fa tadokivy dia izy ianao ay ny ampiverin-dalana mihitsy zany tediavinareo iverenako le ohatra ny toetrako taloha raha lasana bavy. Zay dia efa tandidona anankiray mitarika anao any amin'ny fiverenan-dalana ary tsy araka sitrapon'Andriamanitra satria fimonomononana. Vokatra ilay fimonomononana zanak'Israely inona ny zavatra mitranga nametraka karazana ataoko hoe sazy Andriamanitra, fa izay rehetra mpimonomono ary mino fa tsy izy rehetrarehetra io nokakay lay mena rano ozy izy ny Baiboly. Pasteur Tovinarivo izy io le fomba hitondran'Andriamanitra tsy takatra ny saina mihitsy. Tsy azo saintsaina hoe zao ve ny lalana hitondran'Andriamanitra. Fa zao foana ny zavaratsapako pasteur hoe rehefa entin'Andriamanitra amin'ny lalana sarotra ianao dia mehomana. Fa raha amin'iny ianao no mahay makasitraka, mahay manome voninahitra an'Andriamanitra, mahay misaotra an'Andriamanitra amin'izay lalana hitondran'Andriamanitra zay, tsy maintsy hisandratra ianao niza ampiletika anao. Misy karazan'olona mantsy nandray tedaviny olona ho aletika mihitsy any amin'ny toerana misy azy any, fa tsy maintsy misandratra io pasteur Joel. Ny fisandratanao zany tsy miankina amin'ny hoe tia asandrato atao amin'Andriamanitra. Josefa ane tsy nitady fisandratany fa Josefa naletika ny rahalahiny, Josefa nipotehiny rahalahiny piraitam-po aminy, nenjehany rahalahiny. Dia zao nefa ny zavatra nitranga, Andriamanitra tsy niteny any Josefa melohan'ny fotoana hoe zao ny lalana hitondrako anao, fa nasehony tamin'ny nofo ny zavatra le vision nasehony tamin'ny nofo hoe enkohoka eo anatrehany ny kitana raiky amby folo sy ny masoandro amam-bolana. Zay nasehon'Andriamanitra azy, fa tsy nasehon'Andriamanitra azy mihitsy ny lalana hitondrano manao hoe ianao dia ataony an-tranomaizina, ianao dia ataony anaty lavaka, dia ho avy ny misy madama kely tsara tarehy atao hoe madame Potifar ikôtikôty anao. Tsy nasehon'Andriamanitra zany, fa lalana hitondran'Andriamanitra ny sarotra le lalana nitondrana. Hoe mpanompon'Andriamanitra ianao dia ho any anaty lavaka, kanefa niazona an'ilay fomban'Andriamanitra foana izy, niazona an'ilay fahadiovam-po tao anatiny foana izy, niazona an'ilay toerana mahampanompon'Andriamanitra azy foana izy ary zany natonga anazy tena hoe niorina hatramin'ny farany ka nasandratra Andriamanitra pasteur Joel. Zavatra anankiray faharoa
miresaka anao le fimonomononana teo efa nazavaintsika teto ny définition ny atao hoe fimonomononana ny fimonomononana dia ny tsy fahaizana makasitraka amin'Andriamanitra ny zavatra efa nataon'Andriamanitra sy izay mbola ho ataon'Andriamanitra ny tsy fahaizana misaotra ny zavatra efa natao sy izay mbola ho ataony zany hoe tsy mahita ny zava-dehibe efa nataon'Andriamanitra hoe ranomasina mena zao efa nisokatra ny mana efa nidina avy tany an-danitra be dehibe ny fahavalo le malekita efa ringana tsy tadidin'ireo zanak'Israely reo zany fa ny tsy finanan-kena ny nampimonomonina azy ny zavatra tsy ampy teo aminy ny zavatra tsy mbola azony ny nampimonomonina azy ary be dehibe amin'ny olona atao anatin'ny tokantrano ao ny tratran'izany lay tombonandro ny men'Andriamanitra azy tsy hainy no misaotra an'Andriamanitra lay trano nenany zay fitahina avy amin'Andriamanitra tsy mahay misaotra an'Andriamanitra izy ny fiarovana zany fiarovana zany ane fitahina ngeza zany pasteur ny fiarovana be dehibe ny tokantrano dalohan'ny olona fa naniny ianao no narovan'Andriamanitra be dia be ny olona tsy salama ny amin'ny hôpitaly fianao salama tsara fa le tsy fanananao vola ny mampimonomonina anao amin'Andriamanitra ilay hoe teto moa de le hoe mofomofo foana tony mantsin'le mana zay ny men'Andriamanitra ohatrany hoe tsaramaso foana ny loka de tsaramaso androany latsinainy tsaramaso rapitso talata tsaramaso larobe de ravomakazy tsaramaso lakamisy de tsaramaso sy ravomboatavo ny zoma de tsaramaso sianoko tsaramaso foana dino nampimonomonina azy nefa efa nazavaintsika teto fa ny atao hoe mana ny atao hoe mana tsy mitovy an'ireny mofo gasy be teny ny ravoango taloha le misy le mofo gasy le mofo katsaka be reny ary arefatra izy tamin'ny fotoanandro tsy mitovy amin'ireny io fa ny ity le mana ty zany ao daholo ny vitamine sy ny calcium zay azo avy amin'ny alalany ohatra hoe avy amin'ny alalany voankazo manga ny letsi ny pomme ny voaloboka hita ho daholodaholo mihitsy ny tsirony tany hitanao reo karazana hanipotrana vomanga mangahazo sy zavatra rehetrarehetra ny vary tsiro ny vitamine azo avy amin'ny vary soja ny avy amin'ny biby fiompo ohatra hoe rononombo na rononomosy ao daholodaholo mihitsy zany zany hoe feno zany ny otrikaina tao anatin'lay mana mba ahafahany zanak'Israely mandroso ary zany natonga anazy natanjaka ary tsy misy mihitsy eo aretina anazy andreo zanak'Israely reo raha tsy tamin'ny fimonomononana satria sady vaksiny fanefitra ihany koa ny mana de tsy misy aretina mihitsy zany tsy misy zanak'trotro tsy misy nendraboalavo tsy misy tazo mahery zany akoatriny hoe monomonina zareo de Andriamanitra mandefa n'le peste iny le hoe arety mandringana ny an'Andriamanitra zany aretina tokana ihany ny azo tao amin'ny testamenta taloha de io peste io zay zany tonga de mandringana manalina izy ka ny tiako lazaina ao anatin'izy pasteur Joël de hoe le fimonomononana de mahatonga fandringanana tamin'io fotoana io indrindra no nisy ny hoe mena rana afo ao amin'ny Deutéronome atoko fahavalandiny fa 5:10 filazana azy to izy manao hoe mena rana afo sy maindroko mena rana afo sy maindroko zany hoe izy io zany tena mena rana mihitsy azonao de maindroko tena biby mihitsy misy fantika teny hafa moa milaza manao hoe vai izy io fa raha ny voasoratra zany de tena hoe biby tena io biby mena rana misy poison io mihitsy arapaky teny de maindroko tena io maindroko mihitsy ka ny fomba nandehanana izy io dia tsy azo antosirana tsy azo nizany tosirana zany izy io fa nizany monomonina teo anatrehan'Andriamanitra de amin'ny fotoana ohatra hoe matory le olona nampetraka le olona de iny maindroko mialany iny ny mena rana mialany tena hoe tsy mipetraka mihitsy zany le misy teny Jesosy ozy Jesosy any amin'ny marka toko 4:10 manao hoe mahakasika ny mena rana hoe nadiko akery ny mena rana de tsy ampaninina azy zany fa teto hoe tena nampaninina azy mihitsy satria fahotana mahafaty teo anatrehan'Andriamanitra mihitsy lay fimonomononana zany ary zany tena manome lesona ngezabe ho tsika pino tandremo re tompoko ny monomonina le fimonomononana matsy midika hoe tsy mahay makasitraka an'Andriamanitra ianao de iny ianao fa miverin-dalana de iny ianao fa manomboka tsy tamboavaka tsony tsy tazana anatin'ny fiangonana na ny trano fivavahana tsony de indraindray anao tady any médecine amin'ny pasteur na mpitondra fivavahana na maopera ao anatin'ny fiangonana misy anao ao de iny tonga le mena rana amin'iny tonga le maindroko raha tsorona nely izy tena asana devoly ohatra hoe tena misy asana devoly mihitsy mahazo an'le olona rehefa miemotra le olona de misy vanim-potoana ianao misy vanim-potoana tena manofy an'io mena rana io ianao zany hoe misy mena rana ny fisinao de manofy biby lava be anao na manofy biby lava kely ohatra ny kelikely reny efa manomboka manakitra izy zany dikan'io ny olona miemotra tsy ampivavaka tsy ampiery raha tratran'io pasteur Joël io ny atao hoe fanampandrava zany hoe
tena misy faravana tanteraka mihitsy eo amin'ny fiainan'ny olona manomboka mangozozo ny asany manomboka mangozozo ny fiainam-pitiavany de manomboka ajereo tsara ny olona anankiray mpanompon'andriamanitra rehefa miamotra manomboka misy aretina mikika izay ao anatin'ny kibony eo amin'ny ilakibony eo mifindrafindra izy io atao amin'ny agauche de aveo amin'ny adroite de izy io a taka ny mena rana mihitsy mandendeha kely zany ohatra misy bibibiby ohatra ny kankana ohatra ny biby mandendeha zany efa tratsa le olona amin'ny fotoana io pasteur ka eo ihany le hoe délivrance misy zavatra hoa tsy vitana délivrance fa fibebahana sy fiverenanao amin'andriamanitra ny ilainao am'izany fa tsy délivrance ka zay natonga le baiboly eto milaza hoe efa nanota izahay efa nanota efa nanota le olona ane matsiaro saina ihany hoe nanota ka raha matsiaro ny tenanao anao fa nanota de am'izao zany ianao fa manomboka misy fanahy manindry anao de misy fanahna bibilava zany manindry anao efa tena tratra le olona pasteur ndrandray mantsy hoe za tratrana famosaviana za misy an'izao sotra zao fa resaka fiamorana io resaka fiverenan-dalana io resaka tsy mangatsika tsy mafana io zao ny tenin'andriamanitra zao anefana name vahaolan'andriamanitra pasteur Joel jereo tsara le vahaolana ny vahaolana nomeny teto de ozy izy eo amin'ny andininy fahavalo hoe manaova menarana afo ka antony amin'ny azo lava ary zay etra voakaikitra de ho velona raha mijery izany raha mijery izany mavakiko le pasteur ao amin'ny jauna toko fahatelo azafady jauna toko fahatelo andininy fahaefatra ambin'ny folo jauna toko fahatelo andininy fahaefatra ambin'ny folo amin'ny anaran'i jesosy mivaky toy izao ny teny ary tahaky ny nanandratany mosesy menarana tany anevitra no tsy maintsy anandratana ny zanak'olona izay jereo tsara le zavatra mitranga eto riavana malala rehefa nanakitra le mena rana sy le maintroka de nafatesana be dehibe ny olona ozy ny voalazan'ny tenin'ny soratra masina de tonga saina ihany tokoa reo olon'ireo hoe nanota izahay satria nanometsiny anao mantsy amin'ny mosesy sy nanometsiny an'andriamanitra de mba hifony amin'andriamanitra izay jereo tsara re olona eto zany misy lesona kely milohany anazavantsika an'ity tadidio foana ny manometsiny an'ireny olona nosoran'andriamanitra dadanao na rainao ara-panahy na reninao ara-panahy na piraitapoanao amin'ny tompo aza de tia loatra mifosafosana izy ireny ny manoro-hevitra azo atao ny manoro-tsaina azo atao satria olombelona mila toloran-tsaina i mosesy de nanaiky tolorany jetro rafozany saina de nanaiky mosesy fa jetro tsy nanometsiny a mosesy zay zany tsara mariana tsara fa ny zava-doza de niteraka fahafatesana ho an'reto zanak'israely be dehibe reto le izy de raha tsy mosesy no nanao intercession tsy voavela eloko reo zay mihitsy io a misy zavatra pasteur a misy olona tsy mety avitra tsony mihitsy ny fiainana noho ny adalany noho ny adalana nataony efa mpanompon'andriamanitra izy de nanao adalana na nometsiny an'andriamanitra na nometsiny mpanompon'andriamanitra de niverin-dalana de am'izao izy mitady verina amin'andriamanitra tia hanompo an'andriamanitra nefa efa potika raha tsy mpanompon'andriamanitra mihitsy no mifona ao anao tahaka an'ity a tsy ho tafavoaka io zay zavatra mitranga ijoba raha tsy joba no mifona ho an'ny sakaizany telo mirahalahy ka nanao fanatitra izy telo mirahalahy tsy voavela eloka pasteur Joel ary zany nato izy ty i Stéphane raha tsy Stéphane no mivavaka ho an'ireo olona namono azy tsisy famelan-keloka ho an'ireo tsony fa eo am-pialana iny Stéphane mbola ny fona manao hoe azo atao elona ene zao vavaka nampanompon'andriamanitra manandanja pasteur ary zany mahatonga amin'ny baiboly miteny any amin'ny bokin'ny Jakoba miteny manao hoe fa ny fiasan'ny vavaky ny marina de mahery indrindra iverenako hoe lay teny teo dia nanakitra le menarana afo sy lay mainjoka ozy ny tenin'andriamanitra de inona ny zavatra nitranga pasteur Joel rehefa vita le fifonana nataon'ny mosesy de andriamanitra iny be fitiavana ny andriamanitra izy ihany nanolo-tsaina ozy izy manao hoe manao vary menarana afo de antony amin'ny hazo lava zany hoe le teo tena le nanakitra teo tena menarana rabaky tena fa ity indray zany varahana le atao sarina le menarana afo de io lay menarana sarina menarana tsangana io de ozy izy soratra masina am'le jaona toko fahatelo teo tahaka nanandratana n'lay menarana tany anefitra no anandratana ny zanak'olona de ina ny hevitra le izy io zany dia endrika isehono lay
fahafatesan' Jesosy Kristy tompo teo ambony azy fijaliana niza olombelona ka maniry famelan-keloka satria efa niodina tamin'Andriamanitra ny olona niza olombelona maniry fanafahana satria voafatotra ny olona niza olombelona maniry ho ateraka indray de ozy izy mibokony Hébreu toko 12 mijery an' Jesosy tompo ny finoantsika sy mpanefa azy tsy maintsy ao am' Jesosy ny lalana ary tsy maintsy mino ilay sorom-panavotana ilay nataon' Jesosy Kristy tompo teo ambony hazo fijaliana zay mino an'izany de ho velona ozy izy ao amin'ny Korintianina voalohany toko 2:1 manao hoe ninitsy ahafantatra zavatra hafa teo aminareo afa-tsy Jesosy Kristy indrindra fa izy nomboana tamin'ny hazo fijaliana ny apôstôly Paoly dia nampianatra an'izany hoe ny hazo fijaliana Jesosy rery any no mitondra famonjena io ane pasteur misy karazana olona indraindray nampanompon'Andriamanitra tiana maro tena hoe rehefa tsy mitandrina aty de very ty mitsaratsara ny hafa rehefa tsy atsainy aminay ny mbabaka de very tsy izany ny voasoratra ao anatin'ny baibolitsika fa ny voasoratra ao anatin'ny baibolitsika rehefa mino an' Jesosy eo amin'ny hazo fijaliana maty ho a Jesosy izy namonjy tsy anao namonjy azy fa tsy anao namonjy fa izy namonjy izy ara tsy manamelo koa de anao ndray tsy afaka itsara la zany hoe za tsy voavonjy fa Jesosy malala za mino ny hazo fijaliana zay namonjena de zao voavonjy pasteur ny teniny amin'ny hazo fijaliana de fahadalana ho an'izay ho very fa herin'Andriamanitra kosa ho amitsika zay ho vonjena ka ampy ny fanavotana nataon' Jesosy teo ambony hazo fijaliana ampy io raha nilatsaka teo ambony hazo fijaliana ny olombelona rehetra samy nanota fa tsy afaka ho tonga ny amin'Andriamanitra ny olona raha tsy mino isolona zay nataon' Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana io tahaka nyty tenin'Andriamanitra eto ty manao hoe ny olona rehetrarehetra zay mijery ny olona hoe mena rana varahany io ka voakaikitra hitanao dikele voakaikitra ohatran'izao izy io pasteur ohatran'izao izy io ohatrany hoe nisy hery avy amin'Andriamanitra tamin'ilay mena rana teto lay mena rana nitsaka Mosesy de zay voakaikitra io zany nandray an'ilay fahasoavana avy amin'Andriamanitra de ohatran'izany ny olona rehetrarehetra ny bebaka de mijoka ny fahasoavana amin'ny alalan'ny ràn Jesosy Kristy tompo de rehefa maka an'le ràn Jesosy iny ianao zany de lasa voaova ny sainao voaova ny fonao voaova ny fiainanao ray manontolo de zany mahatonga amin'ny baiboly miteny manao hoe raha misy olona amin'ny Kristy de olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo fa tonga vaovao ireo hoy ny baiboly mijery za zany ry havana ho antsika zay ao anatin'ny manaraka n'ity fandarany ity mety efa voakaikitra ianao am'izao fotoana zao ary efa misy karazana zavatra maromaro manaikitra anao nohony ilay fimonomononana zay mitarika fahafatesany zavatra be da be tadidio fa tsy misy afa-tsy ao am' Jesosy any mety atao ke lalana nitondran'Andriamanitra ny zana toetra nandratana ny ara-pananao nge lay torotenina votsitra ny vava am'mpanompon'Andriamanitra de izy izinao ohatran za foana voakitika ao anatin'le toroteny fa hiala ato mihitsiny manafitoanay ny pasteur iny indraindray nefa ny Andriamanitra mametraka zavatra mba atonganao any am'dingana ambonimbony misy karazana lalana tsy maintsy zoran'Andriamanitra be da be tsika zay manaraka n'ity fandarany ity tsy mahalala fa efa Andriamanitra mihitsy ny tianaisitra anao amin'io trano ohatra ianareo mianakavy ao anatin'ny tokantrano manofo ratsy foana rehefa tsy manofo ratsy isaka misy vola miditra de potika sy rava tsy mba mahatsanga ny zavatra na hoe hatramin'ny ipetranareo tao anatin'ny trano de ohatra misy zavatra mifamaly aman'olona ohatra misy fanilikiliana miditra de rehefa tsy mety tonga saina nefa ninao hoe Andriamanitra efa tianalanao amin'ny toerana iny manoloana le zava-misy de le tompo-trano no ampiasain'Andriamanitra ohatra hoe ao zay teniko zay le tompo-trano misy no ampiasain'Andriamanitra mba niny analanao amin'ny trano mba ametraka anao any amina toerana anankiray zay isiny fiadanan'Andriamanitra fa ao anatin'io tsika tsy tonga sain'Andriamanitra mitarika anao anatin'ilay lalana hoe miala ato am'izay anao fa rehefa tsy mbola hiala ato ianao le tompo-trano mihitsy ho ampiasaiko hiteny hoe miala am'izay anao mitranoko fa misy ilako ny tranoko ny tena marina ry havana tsy tokony monomono ianao olo ho ny teny lehilan'Andriamanitra teo fa tokony hisaotran'Andriamanitra ary ny reflexan'ny olona
zay manaradian'andriamanitra ary mpiaina ao anaty tontolony atao hoe fakatoavana ny tenin'andriamanitra sy ny fatahoran'andriamanitra ary ny finoana ny tenin'andriamanitra dia ny fanandratana an'andriamanitra io misotranao Jesosy fa misy lalana hafa indray zany osokafanao matoa hiala amin'ity toerana ity zay fa ny ankabeazany dia mimononmonona any ianao ka mivarotra ianao fa fatiantoka no azonao amin'ilay fivarotana ataonao mampiasa vola ianao matimasokarena mampiditra mpianatra ianao fianarana ataonao ataon'ilay zanaka ao tsisy mandeha amin'ny laonina fa izy ohatra miala ohatrano andeha hamonjy fianarana nefa tonga ny ampianarana izy tsy mianatra akory ny ekolazy lany ny foan'ny sigara sy izy tsy mitoka ditanao misy zavatra tian'andriamanitra mola volana itsika indray ao anatin'ny tokantrano forcenao iovy io vadinao io na io zanaka hoe rehefa tsy vavaka nareo dia ho any amin'ny elo dia mamely koa ny atsy an-danina raha lasiana bavy a misaorany tompo ianao firy olona no efa maty ny toka io firy ny olona nefa lasa dala tamin'ny fifoana zava-matomelona fa zao mba fantatrao ho avy ny andro amonjen'andriamanitra ny ho akonanao io fa aza mimonimono mahaiza makasitraka an'andriamanitra hoe tompo na dia mbola zao raha ny fiainan'ny ankonao misotranao fa tsy mbola isan'ilay anatin'ny lasa le makany amin'ny district any tsy mivokina izy fa hitanao secret atoron'andriamanitra anao anatin'ny fianaran'ity baiboly ity mampianatra anao andriamanitra ahazaka fizantoetra sy anaiky ny lalana hitondrany atsika fa io jerevy tsara araka ny fanazavany lehilan'andriamanitra teo fa tandehindolay famonjena nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana ilay fananganana azo lava sy ilay nametahana an'ilay menarana volamena fa ny baiboly dia miteny zay nijeren'io dia naninona zay voakaikitra n'ilay maingoka rehetrarehetra dia karazana hitanareo ohatrany hoe fanefitra izany ilay fijoroan'ilay hazo lava nisy an'ilay menarana volamena zany hoe nitondra antikor vaovao an'ny zanak'Israely indray zany na mafa ny aretina rehetrarehetra na nakosika amin'ny fanahy fahafatesana rehetra ilay fisian'ilay hazo nisy menarana volamena raha lasaina bavy amin'ny Kristy Jesosy mety efa ao anatin'ny ataoko efa averezakevitra ianao anatin'ity famaraparanana ny taona ity ao anatin'ny ataoko efa adsopana tenana ary enao amin'izao fotoana zao teny efa hanomboka iretrograde mihitsy hoe tsy hitako akory zay tombontso azoko tamin'ny fivavahana firy taona veranga ny vavaka atao ny olona ny vavaka taty aorinako indray ty no sitrany no tahin'andriamanitra fa jereo ange ty zay aiza ianao Jesosy zay milaza azy fa mamaly vavaka jereo dinio tsara aloha ny tenanao fa ny lalana izoranao fizantoetra lalovanao tsy voatery hitovy amin'ny olona mpifanila potirindrana fa samy manana ny lalana io indraindray ny sasany ao anatina resaka tsy fisina taka ny zavatra nanjozo zanak'Israely fa za sala aminao ninina karazana tsy fisina dia araka ny iran'ny mpanakato evangelika zay hoe na ho tahinao na tsy tahinao za hiteranao foana pasteur ato na ho tahina na tsy ho tahina za hitera nefa ny zavatra mitranga rehetra moa pasteur fitahina daholo ao amin'ny tompo zany na ny lalana sarotra aza dia endrika fitahina satria ny olona anankiray mandalo ady sarotra dia matetika tahina ny ara-panana izy ireny tsy mahery mivavaka zany ny olona raha tsy mandalo ady ary mialohan'ny tombony ny fahasoavana ao anatin'ny mpanompon'andriamanitra anankiray dia sedraina foana ao anatin'ny ady ny olona ary efa mitombo rehefa ny ara-panan'ny olona dia tahin'andriamanitra ara-materielina zany olona zany zay foana ny zavatra tsy maintsy mitranga atao anatin'ity baiboly ity ampy ny fahasoavana zay nataon'i Jesosy teo ambony azy fijaliana ampy hanavotana ny reto zanak'Israely reto ihany koa ilay menarana varana tamin'ny andro Mosesy zay nanaikitra an'izy ireo misy any zany ny olona tsy nikakery ny menarana io misy olona nijery an'io fa tsy voakaikitra dia maty any reny olona reny zany hoe ny antony dia zao efa tafalatsaka lalina tao anatiny mihitsy lay tsy finoana fa zay rehetra nino dia voavonjy avokoa ka niza ianao mandre an'ity fandaran'ity na mahita an'ity fandaran'ity mety hoe mitady lavolefony ianao eo amin'ny fiainana ngamba tena tsapanao mihitsy hoe hoay zara ny lalako mbana inona ny tokony atao tena misy fanantenana reo olona ny amin'ity famonjena zay nataon'ny tompo ity efa mitantaraiky teto pasteur lay tantaran'ilay lehilahy anankiray kapiteny ao amin'ny marika toko fa 5:9 dia io lay kapiteny zay nanindrona ny lany voan'i Jesosy io
dia araka ny histoire zay tsy voasoratra anatin'ny baiboly zany fa mba lovatsofina dia pomaso izy io zany hoe maso ny ilany fotsiny a no mahita zany ary lehilahy masika sy tena tsy mifatotrovana izy io zany rehefa hoe zay ny didy de tena tsy mifatotrovana io kapiteny io zany ka tamin'ity indray mandeha ty izy no anisany tompo marika tamin'ny famononany Jesosy de rehefa nijerena nefa zany a fa efa hitsidika ny sabata tamin'izay fotoana zay de nitapahana ny taolan'ilay jiolahy anankiroa de zao efa mbola tsy maty reo de zay nanapahana ny taolana sao de tratra ny sabata teo amin'ny azo de rehefa nitestany Jesosy na izy a de tonga de nilany voan'i Jesosy no tsolominy tamin'ny lefiny de iny le raha ny fatsitritra avy any amin'ilay lany voan'i Jesosy iny no mipetraka tany amin'ny masony tonga de nahiratra ny masony ngaraina de nandohalika izy ary rehefa nandohalika izy a de zay le teny soratra masiny ty ndray ao anaty baiboly ty teniny ty ozy izy manao hoe tena zanak'Andriamanitra tokoa io lehilahy io ka ny fijerena ny azo fijalian'i Jesosy a tahaka le fijerena n'ilay menarana varahana rehefa inonao le teny de zao a fahasoavana nampifahasoavana ao anao zany famonjena ao anao tsy mbola tary ianao nizanizy ianao mety mpivavaka angaby ianao na mety mpiangona fa tsy mbola pino an' Jesosy Kristy be dehibe ny olona miangona be dehibe ny olona mivavaka fa tsy mbola tena nandray an' Jesosy ngamba ianao mety taranaka ny ray aman-dreninao le karazana ankizy bonaika be reny endry sady tsy mifoka ianao tsy miloko ianao tsy mijoko ianao tsy mba mihinana an'izany hoe mifoka sigarana misototoko zany ianao tsy mijangajanga ihany ko endry be fa tsy mety hiditra am-piangonana ianao fa endry be fotsiny tsy ampy amonjenanao ny fahendrenao tsy ampy amonjenanao ny fahendrenao ngamba indray ianao mety mifanohitra am'zany tena manapitra tableau ianao amin'ny ditra de raha ny ditra no nazahoana diplôma de efa baka plus 19 ianao am'izao fotoana zao raha izay ny amaritantsika azy fa saingy zao nefany tsy mbola afa-ponao am'izao fotoana zao za tena miteny anao a manakana anao zany azo fijalian'i Jesosy zany hoe aza mivarina mandoza eo anatrehako ny lalanao izy Andriamanitra ka anariny tenanao any amin'ny fahaverezany ianao nahoana ny tenanao no ataonao sorona ho an'ny Satana miverena fa matao anao Jesosy Kristy a tianao izy pasteur Joël ivavakantsika marana fotoana ina ivavakantsika am'izao fotoana zao zay moa ny fampianarana azo nampitaina tamin'ity androany ty a raha mbola tsy tongany amin'ny raha olanitra ny tompo de mitondra antsika raha-pitso ao anatin'izao fandarana fianarana baiboly zay ivavakantsika am'izao fotoana zao tompoko raha eo misaotra anao zay raha afaka nampita ny afatrao tamin'reto pijery reto lalina tokoa zany fampianarana zany ary manaitra ny ampoponay Jesosy atonga anay tsy latsaka ao anaty fimonomononana fa ny teninao de marina mandrakariva fa enao de mpamaly soa an'izay rehetra mazoto mitady ianao ankehitriny nefa ny tompo matoy izy teo ambotitra zao fahitalavitra izao de tena ao anatin'ny vonina iovy izy misy kosa nefa ny Jesosy tena mametsiny ianao mamindrafo ianao Jesosy amin'reto tokantrano reto aoka ho feny fitahina sy famindraponao any ny tokantrano zay nampandrosoan'ity fandarany ity ary zay teny rehetrarehetra nambara teto nampitondrainao mpanomponao kosa Jesosy de ho fampitodiana an'ireo zay rehetrarehetra ao anatin'ny fiemorana ao anatin'ny fangatsatsiahana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ary ianao ny ikosika amin'ny rasonao Jesosy ny lela rehetrarehetra zay mety efa tafalatsaka anatin'ny fanomezantsiny na fimonomononana ka miteraka karazana faharavana fahampitena blocage eo amin'ny fiainana aokatiko zao famaranana ny taona zao de mivavaka zay Jesosy mba ho isan'ny tokantrano any ho tafianao voninahitra reto tokantrano reto ho tokantrano asianao faefa manodidina amin'ny alalan'ny rasonao ka ninina mikroba na aretina fafiny devolo Satana amin'ny alalan'ny toetrandro de tsy ambininy zany amin'ny anaran'i Jesosy ireo planany devolo Satana hitondra korotana amin'izao tokantrano zao fa torana amin'ny ran'i Jesosy ho tahina amin'izany tokantrano an'izy reto voninahitra ny naranao izany vavaka izany misaotra tompo malalo amen iany tompoko de faranantsika treo aloha zany ny androany a mety tsy mitapany farany amin'ity nomery toko fa raiky amborapolo ty tsika mizara telo moa zany izy io a de faranantsika izy io a raha ampitso fazadonoina ny fotoana lehibe atsika eto amin'ny kianjabeny mamasina ny sabotsy voalohan'ny volana desambra amin'ny sivy maraina izara fahasoavana ho anao ny tompo amin'ny alalan'ny mpanompony a ho tain'Andriamanitra tsika tompoko veloma tompoko